Araka ny hitantsika teo igny dia navita balance ny perky atsika, navita EQ sy ny tariny miaraka amin'ny transient processing des ondes ndraiky. Aloha ny idirantsika amin'ny balance ny mélodie dia ty misy tips kely ambarako anao makasika ny mixage kick sy ny basse. Atsika efa nagnano tips makasika ny balance ny kick sy ny basse amin'ny fampiasagna EQ. Nampiasa EQ tsika zany hoe nangalantsika kely ny fondamental n'ilay basse, fondamental n'ilay kick am'ilay basse zany hoe jerevantsika ny fondamental n'izy roa de nesorintsika ny fondamental n'ilay kick agny amin'ny basse. Fa eto tsika ampiasa side chain zany hoe une fois mitape ny kick zany hoe pouf mandeha ny kick le basse mamela place ho an'ilay kick fa tsy miaraka tonga de puissant be zareo roa. De anaovantsika an'izay mandeha amin'ny kick aloha tsika. Ny kickintsika de ny ataontsika sélectionnentsika aloha ny kick de mandeha eto ambany eto clic droite side chain to this track de zay de mandeha ato amin'ny tonga de efa natako amin'ny bus ao le izy tonga de efa ao amin'ny bus satria mitambatra ao ny basse anakoroa. Eto tsika mila zavatra efa mitambatra fa tsy izy misaraka igny no anaovantsika process. De mandeha amin'ty basse bus ty atsika maka ny fruity limiteur no anaovantsika azy de io no zavatra voakany io, tsy limiteur no ampiasantsika anazy fa ny compression. De safidintsika ny compression de mandeha eto amin'ny side chain eto tsika normalement raha mi-click eo tsika mahita ny anaran'ny kickintsika ty afro candy kick ty de io no anaovantsika anazy. Alevantsika aloha le izy tsisy process. De akizaka tsika threshold jusqu'à ce que izy tonga amin'io pic ny kick. Normalement mbola tsy zavatra angalany satria ny rationtsika mbola tsy nikizaka ny tsika ampiasa fast release fast attack satria kick zany zavatra rapide be. Raha ataontsika tonga de mahazo farany ambany zany hoe feno 100% io ratio io de ohatry zao izy. Fa tsika tsy mila zavatra ohatran'izany fa mba zavatra réaliste kokoa, zavatra mba tsara ino. Antsika mazava tsara eo amin'ny signal antsika io fa miala ny basse rehefa mitape ny kick. Iny fotsiny ny side chain antsika androany. Bon, hiditra amin'ny balance ny mélodie amizay tsika. Balance ny mélodie tonga de efa alefantsika miaraka izy rehetrarehetra. Ny mélodie principale aloha mazava ho azy. Anesorantsika ny low end amizay tsy manelingelin'ny basse ny kickintsika fa tsy ataontsika mahi kely koa lasa tsy tafiditra ao ny marobe ny information lasa amin'ny low mid.
Manaraka an'izay mampiakatra ny chromophone zay. Ty sérum ty accord ny sérum ty tonga dia ataoko am'le plage misy ny fréquence an'le rizany le izy am'izay une fois misy ty angalatra andeha aty amin'ny fréquence ambany aty zany hoe ato de mba tonga de tapahan'le EQ tsisy manelingelin'ny kick sy ny basse sy zay rehetra manana registre ambany perantsika. Voilà, akan bruyan'iny gitara. De afaka tohizanao makany iny process iny mandeha am'le mbola tsy balancenao mbola tsy nanaovanao EQ satria eto ny refrain ihany nanaovantsika anazy fa rehefa azonao fotsiny ny base iny de afaka tohizanao amin'ny partie rehetrarehetra fa raha tohizantsika eto ny rehetrarehetra de lava be ny vidéo fa ataontsika amin'ny étape manaraka indray de ny refrain foana no hoentintsika aminazy.